Mba fantatrao ve fa harena ny fahalalana? Mba fantatrao ve fa harena ny fahalalana? Tsy amboadidy aho mon général satria mitady olona handray andraikitra izao fotoan-tsarotra diavin'ny firenena izao. No mifoha ho an'ny tanindrazana dia avela aloha ny politika. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy. Miarahaba anao tonga soa eto amin'ny fandaharana Mba fantatrao ve? Fandaharana izay anaovana fitaizana olom-pirenena araka ny fampahafantarana izay efa natao eto amin'ny radio Soa i Madagasikara. Ny fanontaniana izay ezahantsika ho valiana amin'ity fandaharana voalohany ity dia ny hoe mba fantatrao ve ny asa sy andraikitry ny solombavambahoaka araka ny voalaza ao anaty lalàmpanorenana. Mba hahafahana mamaly io fanontaniana io dia ampitsahivina antsika ny voalaza ao amin'ny Lalàmpanorenana andininy faha 44 izay milaza fa ny asan'ny mpanatanteraka dia sahanin'ny Filohan'ny Repoblika sy ny Governemanta ary ny andininy faha 68 izay milaza fa ny Antenimierampirenena sy ny Antenimierandoholona no mandrafitra ny Antenimiera. Izy no mandany ny lalàna sy manara-maso ny asan'ny governemanta ary ny fanaovana tombana ny politikam-panjakana. Mazava tsara izany fa ny asa sy andraikitry ny solombavambahoaka dia voalohany, mandany ny lalàna, faharoa, manara-maso ny asan'ny governemanta, fahatelo, manao tombana ny politikam-panjakana. Araka ny fandaharana Olom-pirenena aho izay nataon'ny komity mahaleotena mikarakara ny fifidianana na ny Ceni tamin'ny 29 aprily lasa teo dia misy ireo olom-pirenena izay tsy mahafantatra ny andraikitry ny solombavambahoaka. Misy ihany koa ireo kandida amin'ny fifidianana solombavambahoaka no manao fampanantenana mivoana ary mifanalavitra amin'ny asa andrasana aminy mandritra ny fotoanan'ny fampielezan-kevitra. Ka ndeha ary hohenointsika ny fanazavana izay nomen'Andriamatoa Miadana Fabien Privat avy ao amin'ny ONG Tolotsoa. 163 ny isan'ny solombavambahoaka handrafitra ny Antenimierampirenena amin'ity fotoam-piasana manaraka ity. Andraikitra lehibe izay voarakitry ny lalàna izay sahanin'ireo solombavambahoaka ireo, eo ihany ilay fitondrana ny hetahetam-bahoaka fa indrindra indrindra ny fandridrana ny fiainam-pirenena amin'ny ankapobeny amin'ny alalan'ny fandaniana lalàna. Tsy izay ihany fa raha mahatsapa ny solombavambahoaka fa misy fahabangana ny eo amin'ny firenena ny lalàna anankiray dia manana fahefana manao tolo-dalàna izy ireo. Raha mahatsapa koa izy ireo fa misy lalàna izay tsy mifanaraka amin'ny vanim-potoana misy antsika intsony dia manana izay fahefana manao fanitsiana izay koa zareo. Ary raha misy lalàna izay efa hita fa tsy tsy mety intsony ny fampiharana azy dia azon'izy ireo atao koa ny manafoana izany. Ankoatra an'izay nefany dia eo koa ny fanaraha-maso ny fanatanterahana ny asan'ireo mpanatanteraka. Dia andraikitry ny solombavambahoaka izay amin'ny alalan'ny fifanakalozan-kevitra amin'ireo minisitra ireo amin'ny fotoana ivorian'izy ireo no mametraka fanontaniana mahakasika ny andraikitr'ireo mpanatanteraka ireo izany. Tsara ny manamarika fa ny olom-pirenena feno taona ary mahafeno fepetra ho mpifidy ka voasoratra anarana ao anaty lisitry ny mpifidy no mandray anjara mivantana amin'ny fampindramana ny fahefam-bahoaka ho amin'ireo solombavambahoaka ireo amin'ny alalan'ny latsa-bato izay efa voafaritra fa amin'ny faha 29 volana mey moa izany hanaovana izany amin'ity taona ity. 5 taona ny faharetan'ny fotoam-piasan'izy ireo. Dia isaky dimy taona izany isika no miroso amin'izay fifidianana izay. Ankoatra ny maha hoe mpitondra tenin'ny vahoaka azy dia andraikitra izay sahaniny ngeza dia ngeza ihany koa ny mitondra ny manamafy ny fiaraha-miasan'ny firenena malagasy amin'ny any ivelany amin'ny alalan'ireny vondrona parlemanta iraisam-pirenena ireny. Dia any ry zareo no manao ratification ana lalàna izay iraisam-pirenena ka ampiharina eto amintsika rehefa avy eo. Dia tsara izany ny olom-pirenena tsirairay raha mahafantatra tsara an'izay andraikitra izay ary mahafantatra tsara ny olona mahafehy an'izay andraikitra izay mialoha ny hirosoantsika amin'ny latsa-bato amin'ny faha29 ny volana mey. Araka ny fanazavana izay henontsika teo, tsy ho an'ny fifidianana ho avy ihany fa amin'ny ankapobeny dia fahefam-bahoaka indramina amin'ny alalan'ny latsa-bato, izany hoe ny fandehanana mifidy, ary voafetra ao anatin'ny dimy taona no omena ireo solombavambahoaka ireo. Mitondra ny hetahetan'ny vahoaka no maha solombavambahoaka azy ireo fa tsy hoe solombavambahoaka hihinana ny volam-bahoaka akory sanatria ny vava. Ka tsara raha olona fantatra fa mahafehy an'izany andraikitra izany no ametrahana ny fitokisana. Lomaly maraindray reny e ya me solo andrano e Lomaly maraindray reny e ya me solo andrano e. Ankoatr'izay dia tsara ihany koa ny mampahatsiahy ny voalaza ao amin'ny lalàmpanorenana andininy faha 40 hoe ireto avy ny andrim-panjakana. Voalohany, ny filohan'ny Repoblika sy ny governemanta. Ny faharoa, ny Antenimierampirenena sy ny Antenimierandoholona. Fahatelo, ny Fitsarana Avo momba ny Lalàmpanorenana. Ny Fitsarana Tampony, ny Fitsarana Ambony sy ireo fitsarana miankina aminy, ary koa ny Fitsarana Avo no manatanteraka ny asam-pitsarana. Io andininy io dia natao mba hisian'ny fisarahan'ny fahefana eo amin'ny mpanatanteraka, ny mpanao lalàna sy ny fitsarana, izay antoky ny firindran'ny fiainam-pirenena sy mba hisian'ny fifantanjan-kery eo amin'ny andrim-panjakana na ny antsoina hoe équilibre de pouvoir entre les institutions. Mba tsy hisian'ny fifampijabahana andraikitra eo amin'ny andrim-panjakana. Lomaly maraindray reny e ya me solo andrano e Lomaly maraindray reny e ya me solo andrano e. Ka mba tsy hampivoana ny fampanantenana izay ataon'ireo kandida solombavambahoaka mandritra ny fotoanan'ny fampielezan-kevitra izay hisy isaky ny dimy taona dia azon'ny olom-pirenena atao ny manontany azy ireo na oviana na oviana no hisian'ny fampielezan-kevitra ho an'ny fifidianana solombavambahoaka hoe rehefa tonga any Tsimbazaza moa izany ianareo dia voalohany. Inona avy ny sehatra mbola tsy misy lalàna eto Madagasikara ka heverinareo fa hanaovana tolo-dalàna? Faharoa, inona avy ny lalàna izay efa tsy mifanaraka amin'ny vanim-potoana misy antsika intsony ka heverinareo fa tokony hanaovana fanitsiana? Fahatelo, inona avy ireo lalàna izay efa hita fa efa tsy mety intsony ny fampiharana azy ka tokony hofoanana? Fahaefatra, inona avy ny fanatsarana heverinareo fa tokony hatao momba ny fanaraha-maso ny asan'ny governemanta sy ny fanaovana ny tombana ny politikam-panjakana? Ary ny fahadimy farany dia ny hoe inona avy ny hetahetam-bahoaka eto amin'ny distrika izay iasanareo ka heverinareo fa tokony ho entina eny amin'ny andrim-panjakana mpanatanteraka izay sahanin'ny filohan'ny Repoblika sy ny mpikambana ao amin'ny governemanta araka ny voalaza ao amin'ny andininy faha 44 ao amin'ny lalàmpanorenana araka izay efa nolazaintsika teny am-piandohana. Dia izay sy izay no azo ambara mahakasika ny asa sy andraikitry ny solombavambahoaka araka ny voalaza ao anatin'ny lalàmpanorenana ka misaotra anao naharitra nihaino hatramin'ny farany, mirary fahasalamana. ary manasa anao sahady hanaraka ny fandaharana manaraka. Veloma tompoko. Mba fantatrao ve fa harena ny fahalalana? Mba fantatrao ve fa harena ny fahalalana? Tsy amboadidy aho mon général satria mitady olona handray andraikitra izao fotoan-tsarotra diavin'ny firenena izao. Noho ny soa ho an'ny tanindrazana dia avela aloha ny politika. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy.